Efa le miarabantsika tsirairay avy ndray amin'ity andro mahafinaritra be ity izara kely tenin'Andriamanitra aminao fohy de fohy tenin'Andriamanitra mba tena mahakasika ny foko de tiako mba zaraina aminao tenin'Andriamanitra zay diso fatatsika loatra amin'ny Mateo toko faefatra amby roapolo andininy fahatelopolo izay mivaky manao toy izao minaran'i Jesosy hoe ary amin'izany andro zany de hiseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ka de hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany ary ahita ny zanak'olona avy amin'ny kely sy voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra izy ary amin'izany ary amin'ny ampanenona mafin'ny trompetra de hiraka ny anjeliny izy ary anangona ilombo fidy avy amin'ny vazatany efatra hatramin'ny faravody lanitra rehetra de matoka fahampaheranao indray ny zavatra tenin'Andriamanitra zay ho zaraiko aminao amin'ity androany ity zany raha lasa nabavy malala ny tenin'Andriamanitra manao hoe ho avy ny fotoana iseho eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy ho avy ny fotoana de eny amin'ny rahon'ny lanitra isy ny famantarana ny amin'ny fiavin'ny zanak'olona ary ho avy amin'ny kely Jesosy efa voalazan'i Jesosy ange zany Jesosy de efa teo amin'ny fanapahana niaraka tamin'Andriamanitra hatramin'izay niara-nanjaka tamin'Andriamanitra fony mbola tsy ary zao tontolo zao ty fa nampidinina tetỳ tany izy ho tonga nofo hitondra famonjena ho antsika ary verina niakatra tany an-danitra izy rehefa nitsangana tamin'ny maty fa efa nilaza koa izy fa mbola hiverina indray ataontsika ambany zavatra raha lasa nabavy malala zany tenin'Andriamanitra zany indraindray ohatra ny tsy fantaritsika ny fahalehibiazany zany hoe Jesosy tena hiverina so de hiveriny olona fa hiverina Jesosy ka hiverina hijery fotsiny hiverina Jesosy hitondra cadeau hiverina Jesosy hitsiditsidika atsika tsia amin'ny fotoana izy ny tena hiverina araka ny voalaza any amin'ny Daniel misy zany ao amin'ny Baiboly de efa voalaza hatramin'ny voalohany fa ho avy indray zanak'olona hitomany azy ny firenena hitomany azy voalaza ny tenin'Andriamanitra koa hoe hitomany azy ny olona rehetra ary ahita azy avokoa eny na de reo zay nandefina azy aza io raha lasa nabavy malala na tiatsika na tsy tiatsika na tianao na tsy tiako na mahafaly anao na mampalelo anao ny tenin'Andriamanitra de tsy maintsy ho tanteraka lasa Jesosy namboatra fitoerana ho antsika inona natongavan'i Jesosy tetỳ tany natongavan'i Jesosy tetỳ tany de mba nitondra famonjena ho antsika mba ahafahantsika manana n'izany hoe tapakila ho any an-danitra zany zay mino so atao batisa anovonjena ozy ny tenin'Andriamanitra raha atao batisa fotsiny anao tsy mino tsy hovonjena ianao ozy Jesosy hoe mora tonga va ahita finoana indray raha miverina va ahita finoana nametraka finoana ny natongavan'i Jesosy teto raha lasa nabavy malala nampitombo finoana namboly indray taty anatintsika zany finoana zany fa ny zavatra mampalahelo de zao indraindray amin'izao fotoana zao rehefa mandinika ianao mandinika ny fiainan'ny olona ohatra ny matimaty ho azy Jesosy ohatra ny hoe maty antoka ihany Andriamanitra maty antoka ihany izy na de efa ny Jesosy tety ho faty ho latsa-dra mba hamonjena de hamonjena anao za raha lasa nabavy malala misy fotoana mivavaka de rehefa mahita ny fahotan'ny olona mahita ny faratsiana amin'izao fotoana zao amin'izao fiainana zao de malahelo an Jesosy malahelo hoe Jesosy tena raha zao ngeny jerena maty antoka ianao no vonoina ianao nalaim-baraky ianao no le fonina ianao fa inona ny vokatra azo mbola kely ny vokatra firy ny olona maty za aloha tsy zany za tsy mahafantatra izavy makany an-danitra fa ny olona ho any an-danitra de zay olona ny fandray tamin'Andriamanitra zay olona mitandrina ny akanjo ny fotsy madio tsy fantatra avy fiainan'ireny olona maty reny tsy afaka za tsy afaka hitsara n'iza n'iza za aza mbola ho tsaraina fa rehefa mandinika kosa ianao misy olona nge maty anatin'ny fisotro toke misy olona nge maty anatin'ny fijangajangany sarotra kosa ny ino an'ireny olona reny fa miala ty reny ka ho any an-danitra zay tsy masina tsy ahitan'Andriamanitra zay tsy manam-pahamasinana tsy ahitan'Andriamanitra ny zavatra olana de zao ho avy ny fotoana
ary tsy maintsy ho avy zay, tsy maintsy, satria tsisy zavatra zay tenen'Andriamanitra tsy ho tanteraka, tsy misy zavatra zay voasoratra ka tsy ho tanteraka, fa ho avy eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Ary amin'izany fotoana zany hisy ranomaso ety amin'ity tany ity. Fa zao hisy karazana ranomaso anankiroa, misy karazana ranomaso anankiroa, satria ako fantatrao fa misy karazany nge ny ranomaso ho avy ny fotoana, ho avy tokoa izy. Ary zao miteneny any amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe na ahita azy ny maso rehetra eny, na dia ireo izay nandefina azy aza, na ny nanongotra ny volombavany, na ny namery tontondry azy, na ny nandrorana azy, na ny nalalabaraka azy, na ny nandrafitra ny satroka tsiro azy, na ny mpiapoka azy tamin'ny karavazy, na dia ny nandrafitra ny azy fijaliana, na dia ny namdefina ny lany voany, na dia ireo naneso azy. Ilay teny nanao hoe le tia milaza fa mare mavita mandrava amin'ny tempoly ary manangana azy ao anatin'ny atelona, nefa ny tenany aza tsy hafaneo. Raha zanak'Andriamanitra tokoa ianao, vonjeo ny tenanao. Reny olona rehetrany dia ahita azy, ny mason'ireny olona reny dia ahita azy, ahita azy ny mason'ny olona nome azy hatramin'izay hoe izao ny mpanjakan'ny Jiosy. Fa zao ahita ny maso, ahita azy reny maso reny, ary hitomany ihany koa fa ny an'ireny olona reny dia ranomaso pahoriana, ranomaso pijaliana, ranomaso ilay milaza manao hoe zay ny vitany amiko, tsisy hevitra itsonony amiko. Satria ako fantatrao raha lasana bavy-malala fa amin'izany fotoana zany rehefa ho avy Jesosy tonga any amin'ny raha lanitra izy. Sao dia heverinao zay mpanompon'Andriamanitra reto fa olona tsy misy atao ka tsy misy otoriana, ka mitory foana hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy, ndao hivavaka. Ny antony zany rehetra zany dia satria fantatray. Raha mbola tsy fantatrao, sao ianao mieritreritra fa tonga any amin'ny raha lanitra Jesosy, dia zay ianao vao hibebaka aingana hiteny hoe iny Jesosy, dia mitomany amin'izay Jesosy mifona aminao Jesosy ity Jesosy afoko ny ratsy fanaoko tsy amin'izany fotoana zany dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy misy intsony fibebahana azo raisina, tsy misy vavaka azo raisina, tsy misy fanenenana azo ekena. Aza le jiolahy teo amin'ny azo fijaliana ny ataonao mahavelom-panantenananao hoe iny rehefa teo amin'ny farany vao mitenenina hoe tsalova a Jesosy. Hafa iny tsy hitovy amin'iny ianao zay nitoriana isan'andro ka tenenina hoe miala amin'ny ratsy fanao. Raha lasana bavy-malala tsy azahoana diplôma ny fanaovany ratsy, mba teo koa ny ala, mba naditako ny tenako, nakamamy amin'ity fiainany ity, fa tsy nahazo diplôma, tsy nahazo mari-pakasitrana tamin'ny ditra. Misaotra an'Andriamanitra raha tsy maty, misaotra an'Andriamanitra tsy tonga Jesosy tao amin'ny fotoana nampaditra amin'ny tenako, fa anisan'ny olona very indrindra soroko anao zany. Fa raha miteny anao foana ny olona mitory amin'izao fotoana izao hoe atao hibebaka, atao hivavaka, satria fitiavana anao zany, fitiavana anao zany satria ho avy ny fotoana na hitomany ianao, na hibebaka ianao, na hiangavy ianao, na hitenenao hoe Jesosy za ty ianao. Amin'izany fotoana zany tsisy azo raisina intsony enge, tara loatra, tonga eo amin'ilay fotoana hoe tara loatra, ary ampalahelo ny olona amin'izany fotoana zany, satria voalaza nge hoe tsy misy fiainana ratsy ohatran'izany any amin'ny fahaverezana zany. Ary io dia ho mandrakizay, tsisy tsony hoe hiaritra kely 10 taona tia, fa mandrakizay. Ranomaso pijaliana, ranomaso pahoriana, ranomaso natahotra, raha tonga tokoa ny fotoana izay tsy ho ela seho eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Teny aminao hoe tsy tiako tonga amin'izany toerana zany ianao, tsy tiako tonga amin'izany toerana zany, tsika tsirairay avy, na avaka ianao, na namako ianao, na inona ianao, tsy tiako tonga amin'izany toerana zany ianao. Avy ny fotoana amin'izany fotoana zany kosa
misy olona koa hitomany fa zany olona hitomany zany de olona mitomany ampifaliana le olona le miteny manao hoe hitanao le olona le miandry hitanao misy olona mety nigadra amataonany maro tonga ny fotoana amoahana azy ivoahany fotsa mitomany zany olona zany fa mitomany miteny tonga ihany le fotoana am'izany fotoana zany de misy koa ny olona hitomany vitsy ihany le hitomany eto hitomany mpifaliana hitomany ka hiteny manao hoe Jesosy tonga ihany le fotoana satria ho an'ireny olona reny de zao tapotra ny ady satria ady ny ataontsika ato amin'ity fiainana ity ary zany indrindra mahatonga amin'ny teny aza mifikitra ato amin'ity toerana ato amin'ity tany fandalovana ity ianao fa ady no lalovantsika eto ady vao mifo mandrapahaly ny andro de miady misy ny fotoana nge mahafinaritra ny fiainana eto de tahiny Andriamanitra tahiny Tompo milamina ny tokantrano mahafinaritra ny fiainana eny fa mandalo ihany reny fa tsy maintsy ho avy reny fotoana hitomanina hijaliana handalovana ady satria fandalovana eto ary ady ny lalovantsika eto aza manorona ny fonao eto raha mety ny fiainanao eto misaora an'Andriamanitra manompoan'Andriamanitra mba ho tsara ny fiainanao eto ka hitoy any an-danitra zany fahatsarany zany fa raha ianao nisan'ny olona tsy mitsahatry ny mijaly mandalo ady mivavaka ianao nefa mijaly raha tokantrano tsy mety tafita manam-bola miady amin'ny fiainana de teny aminao ahako za tsy fantatro hoe mbola mety ho avy ny fotoana tena tonga anao miliardera misy mantsy ny olona mampanantena olona za tsy mampanantena atenteny anao fa tsy miliara no mahasambatra raha lasana babala tena marina reny ary mitondra atsika makany amin'ny fahaverezana za tsy miteny hoe tsy tia vola tsy mila vola tia fa za kosa miteny ary mananatra ary mampitapatra amin'ny mpanompon'Andriamanitra aza fikirina aza tarihana ho tia vola ny olona tari ho tian'Andriamanitra ny de anomana ny mandrakizay fa eto amin'ity fiainana ity de mandalo tetezana ny ataontsika eto ary eto amin'ity fotoana eto amin'ity tany ity tsika ny amboatra le mandrakizay atsika Jesosy mamboatra ny toerana ao atsika fa isika koa mandrafitra ny mandrakizay atsika tsy ho tonga amintsika na de namboarin'i Jesosy aza fitoerantsika raha tsy tsika mihitsy manamboatra ny lalantsika isan'andro amin'ny fatahorana an'Andriamanitra amin'ny fitiavan'Andriamanitra raha olona ianao na tsara mijaly foana ianao teto hitomany ampifaliana ianao amin'izany fotoana zany hiteny manao hoe Jesosy tonga ihany ianao misy olona te hanandrana fiainana hoe tahaka ny ahoana reny fiainan'olona manan-kareny zany Andriamanitra manana ny lalana hitondrana antsika tsirairay avy misy ke olona raha lasana bavy-malaly ao anatina fahantrana ao anatina fahasahiranana ao izy ny tena mitady an'Andriamanitra foana ao izy ny tena hoe hitan'Andriamanitra hoe tafatoetra ho aminy Andriamanitra nge misy fotoana ny olona Andriamanitra tsy hoe tsy tia mita olona ary Andriamanitra tsy mba fahavalina fitahina fa Andriamanitra mita ary fitahina zany tsy mba angatahana amin'Andriamanitra zany fa katsao no fanjakako sy ny fahamarina kozy ny teny de anampy anao ny zavatra rehetra tsisy olona mivavaka ho anamboly zany tsy ao anatin'ny Baiboly zany olona mpanao antom-bavaka fitahina zany fa fitahina zany nanaraka ny Jakoba fotsiny zany nanaraka ny Abrahama fotsiny zany satria nifandray tamin'Andriamanitra ny fony fa raha teto ianao tsy nety nahita fifaliana sy fiadanana de teny aminao nandalony teto aza malahelo amin'izany ianao fa amboariny mandrakizay ianao fa any ianao hiadana foana any ianao isy hoanina foana any tsisy tokantrano korotana any tsisy ranomaso any tsisy alahelo ka raha tsy netiny teto raha misy tsy nety raha tsy nahafapoanao ny fiainanao teto hoe tena tsy nety tafafoaka ny fiainana zao fotsiny tenena Jesosy zay tianao fahanao foana fa zao aza matahotra ianao mety tsy nahafapoanao ny teto mety tsy mitovy tamin'ny olona ny fiainanao fa reo maso rehetra koa hita ny fiainanao raha ohatra ianao mijoro raha ohatra ianao tena mifikitra ho any an-danitra ianao amin'ny fotoana io ihany koa mba hahita aza ny maso rehetra araka amin'ny tenin'Andriamanitra ka ny mason'ny olona rehetra zay nanaratia Jesosy ny mason'ny olona rehetra nitomany teo ambony hazo teo ambany teo tongotry ny hazo fijaliana ny mason'ny olona rehetra
nalahery tamin'i Jesosy nofon'olo. Ny mason'ny olona rehetra nanaraka an' Jesosy hatramin'izay. Ny mason'ireo olona tsy nety niala tamin'i Jesosy reo takandry Paoly nanaraka hatramin'ny ainy. Ny mason'ireo koa mba ahitan'izany. Fa zao amin'izany fotoana izany hijery amin'izany amin'ny fifaliana ianao. Mety hitomany ihany ianao fa hitomany raha masom-pifaliana satria tapitra ny alanao. Razanabavy malala. Tena tianao Jesosy. Tena tianao Jesosy. Mbola azonao atao. Mbola azonao atao. Hijery Jesosy eny amin'ny lanitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Tsy fantatro ro finisy toka. Fa fantatro fa efa kaiky zany. Mbola azonao atao. Nampamon'olona ary ianao. Nampamon'olona hirigiriny ary ianao. Mbola azonao atao zany. Mbola azonao atao ny tongany an-danitra. Mbola azonao ioarana ireo olona efa nivavaka hatramin'izay ireo. Raha tena ao anatinao zany hoe tompo tena mitady anao an Jesosy tsy te homena hatramin'izany andro zany. Tsy te homena hatramin'izany fotoana zany. Mba te hitomany any ahitanao fa te ho ranomasom-pifaliana ny tsenako anao. Mbola azonao atao zany. Mbola afaka mandrafitra ianao amin'izao fotoana izao. Rehefa mivavaka ianao ataovy zava-dehibe aminao zany many an-danitra. Ina moa sy ho azon'ny olona raha lasana bavamalala na omena azy zao rehetra rehetra zao fa very fanahy. Te hiteny aminao fa zany Davida zany a. Misy fotoana zany tena efa mpanjaka fa verina nandalo fietrena. Tsy Andriamanitra ny tena lalaon'ny fiainany. Fa Andriamanitra nanana tanjona anankiray teny atogany Davida na dia efa antitra tsy nahazo afananatsony aza ny vatany fa ny folo mbola nafana ho an'Andriamanitra. Ny ady lalovantsika tsy natao ampiembotra, tsy natao hitenenana miampy zay Jesosy. Nataon'Andriamanitra ny efenany fotsika ho tia azy. Ataovy izay atovany fonao ho tia an'Andriamanitra anaraka amin'ny hafa azy. Fa ny raha mba amin'ny fotoana hainao anjomaritsika, hainao trompetra, fa ny ahita hoe rehefa miala miakatra zay. Ozy ianao efa izany andeha hiakatra any. Mbola eo andalam-pandrafetana koa. Za tsy miteny anao hoe zany masina na olombelona fa ny azoko lazaina anao kosa dia zao betsaka isanandro mandrafitra ny samby fiara. Hiafenako raha tokoa ny tokotoka ny safitra ary ho avy io fitiavana anao ty tenin'Andriamanitra ty. Ovainy fiainanao. Miala amin'ny ratsy fanao. Raha izy Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Ry mpanompon'Andriamanitra aza fikitra eto amin'ity tany ity ny olona. Torio fa ho avy Jesosy. Asovy miala amin'ny fahotana ny olona. Dia zao hibebaka ny olona hanaratiany Jesosy. Tena hoe torio famonjena, torio azy fa mato azy Jesosy. Torio ny olona ny lanitra sy ny fiainana mandrakizay. So tsika variana hoe fitahina sy fitahina isanandro. Afaka tahin'Andriamanitra tsika fa zao afaka possible ve ny ahitan'Andriamanitra olona tena tahiny fa tsy nampanenina azy ny tazany zany satria zao sady voatazany olona zany ho any an-danitra. Dia teny aminao andro any manao hoe omany mandrakizay ianao. Dia miomany ianao iona amin'ny Andriamanitra ao dia mpanompon'Andriamanitra anankiray zay. Fa ho avy ny fotoana iseho tsirairay avy eo anatrihan'izany Jehovah Andriamanitra zany tsy le mpitsara maro. Tsy ianao tsony mila miteny hoe zananao an'izao, zananao an'izao, namoaka demony tamin'ny anaranao nanaratianao atsia. Tsy ianao tsony miteny an'izany fa vakiana sisa ny boky ny fiainanao ary zay nataonao rehetra atao dia voa. Ty toriteny ity voasoratra eo amin'ny fiainanao fanandrean'izany ianao andro.
tianao Jesosy na ny maso rehetra na denina mindefina azy azy na ny olona rehetra izay mbola maniratsira izay efa naniratsira sy mbola maniratsira n'Andriamanitra amin'izao fotoana izao ahita an'izany Jesosy ho avy zany mbola manam-potoana ianao tena tianao Jesosy zara nanao an'ity toritenty tena tsapako hoe mba manana anjara didy ihany koa amin'ny fizarana zany tenin'Andriamanitra zany a entina hizarana amintsika hoe aza mety miorina amin'ity fiainana eto amin'ity zao tontolo zao tsika aza mety miorina eto mifotsika zay anao rehetrarehetra eto a tsisy afaka entinao hiakatra na dia ray azy ninona arena nananao eto amin'ity tany ity tsy afaka hitondra na dia volamena pièce ray azy ianao hiakatra n'Andriamanitra ninona koa fahorianao teto tsy hitondra amin'ireny ianao hiakatra n'Andriamanitra na dia ray azy na dia gotin-dranomaso ray vokatry ny fijaliana sy ny tsy fisina sy ny ady nalovanao tsy afaka entinao ihany reny fa tsisy an'ireny tsony ihany fa fifaliana mandrak'izay raha azonao atao mizara an'ity tenin'Andriamanitra ity arak'izay azonao atao dia zarao tsy zahako no tsoana fa ataovy voninahitra Andriamanitra dia mba tokony sy mino fa nandray ianao tamin'izany teny zany zao fotoana zao lasa nabavy-malala efa tsy fotoana feditsika amin'ny fahotana ntsony indrindra ho antsika mpanompon'Andriamanitra tsy zao zany tsika mbola iady amin'ny fakapana iady amin'izao rehetrarehetra zao efa fotoana zao fiadivantsika amin'le voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra le hoe raha matimaty dia ho alohan'ny vavako efa miady amin'ny firetana sitsika ataovy zay iretatsika ataovy zay iretatsika okitsika tena irehatra fa ho avy mipapakatra tehirizony solika ampiny solika fa mbola fotoana zao tianao Jesosy mankasitraka anao ny anao hatramin'ny farany